maintsy ho azonao androany ny zavatra nitsariko amen sa tsy amen hoy ny tenin'Andriamanitra eto satria izao no ny raketany fitiavana dia monjy azy aho ary nandratra azy any amin'ny avo aho satria malala ny anarako izy iantsoa izy dia maly azy aho ho eo amin'ny arahory izy amonjy sy ame voninahitra azy aho ovokisako faela velona izy ary ho asehako azy ny fahamonjeko alleluia eno zao ihany ny défi aperakitsika miala eto ianao dia tsy maintsy any amin'ilay fiainana mandrakizay reny an-tany tsy maintsy tongany ianao raha lasaina vavy hoy ny fampianarana teto anakiroa ny fiainana nomeny Jesosy anankifiry hoe fiainana inona avy izy ireo fiainana mandrakizay dia ny ray iny fiainana be dia be ny fiainana mandrakizay dia any an-danitra no iainanao azy fa ny fiainana be dia be eto ambonin'ny tany no iainanao azy eto ianao no iaina amin'izany raha lasaina vavy malala halleluia eto amin'ity Salamo faharaiky amby 20 ty dia zao misy toe-tsaina ho ambolena ao anatinao androany misy inona ho ambolena hoe izy ny vonandray zay toe-tsaina zay androany misy toe-posy toe-tsaina ho amboleko ao anatinao androany ho amboleny Jesosy ao anatinao androany eo amin'ny Salamo faharaiky amby 20 dia zao no vaky ny eo ary amin'ny andininy fatelo vakitsika zay andininy fatelo fa izy anafaka anao amin'ny fandrikim-piasa sy ny arety mandoza ny volony elany no anaronany anao ary eo ambany elany no ialofanao ho apinga kely sy apinga lehibe ny fahamarinany tsy atahotra ny ororo noho ny alina ianao na zanatsipika manidina noho ny andro na ny arety mandringana mandeha amin'ny maizina na ny fandringanana mandripaka amin'ny taotavovonana taty kely hoe kitapoko paster zavaty misy baiboly amin'ny teny frantsay raha ianao mamoa azy io misy baiboly amin'ny teny frantsay fa tiako vakina kely amin'ny teny frantsay ty paster aloha kely amin'ny teny frantsay tazon kely paster vakiko amin'ny andininy fadimy tsy atahotra ny ororo amin'ny alina ianao na ny zanatsipika manidina amin'ny ny andro na ny arety mandringana mandeha amin'ny maizina eo amin'ny andininy fahenina na ny arety mandringana mandeha amin'ny aizina na ninao ne na ny fandringanana mandripaka amin'ny taotovona vakiko amin'ny teny frantsay Salamo psaume 91 verset 6 vakiko hatramin'ny andininy fadimy tu ne craindras ni les terreurs de la nuit ni la flèche qui vole de jour andininy verset 6 ni la peste qui marche dans le ni la peste qui marche dans les ténèbres ni la azafady fa tsy hita amin'ny masoko tsara kely loatra le anaty ni la contagion qui frappe en plein midi zay ni la peste qui marche dans la ténèbre ni la peste qui marche dans les ténèbres inona filazana zay to peste inona hoe raha dikako amin'ny teny gasy any dia zao tsy atahotra ny ororo noho ny alina ianao na ny zanatsipika manidina noho ny andro na ny pesta mandeha amin'ny alina ataovy alleluia na ninona hoe teneniny eo anilanao tsy tratra amin'ny peste zany ianao hoe alleluia ianao zao a lohanao no mila saromana rehefa mivavaka fa tsy mivavanao inona mila saromana rehefa mivavaka hoe teneniny eo anilanao ny loha mila saromana rehefa mivavaka fa tsy mivava hoe amen sa tsy amen ny peste tsy akasika anao zany raha latsy anabavy malala alleluia ty paster ataovy eo mialatsiny fa kely blitika kely sora dia somary tsy dia hita amin'ny masoko loatra fa efa somary lehibe kely halleluia toizako andiny fa vito na dia isy arivo aza lavoan'ilanao sy ray alina eo kavananao
dia tsy hatra aminao zany hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny amalinany ratsy fanahy satria ho ianao Jehova o ianao no ariko sady nataonao ho finenanao ny avindrindra dia tsisy lozanjoanao na aretina anakaiky ny lay ianao fa izy andidiny anjeliny aminao mba hiaro anao eny amin'ny rehetra alehanao eny an-tanany no hitondran'ireo anao fa ndra ho tafitohana amin'ny vato ny tongotrao ny liona masiky sy ny vipiera ho diavinao ny liona tanora sy ny mena rano no hitsahanao satria izaho no niraiketa fitiavany dia hamonjy azy aho anandratra azy ho any amin'ny avo aho satria mahalala ny anarako izy iantso ahy izy dia maly azy aho hoe ho amin'ny arahory izy amonjy sy anome voninahitra azy aho ho vokisako fa ela velona izy ary ho asehoko azy ny famindrapoko halleloia raha lasiana bavy malala mipesta tsy aminany teneniny eo anenanao mipesta tsy akasika anao zany raha io no mamelony zanak'Andriamanitra za efa ela amin'ny maty efa nijoroko tamin'ny heriny moa le nijoro vavolombelana iny sa tamin'ny talata fa zay ho tany amin'ny taona tsy tadidiko iny sao dia tadidiny madamy vola izy iny tamin'ny taona 87 zay tanao ne sa 88 87 nisy peste grave be le tao Andravoahangy teto Antananarivo fa ny anay eritsereto hoe le trano azo be da be tany Andravoahangy tamin'izany tao Andravoahangy trano azo mifampitotoy nanesy avy any le peste faton'olona tamin'izany amapolipolony mihitsy dia ireo trano azo ireo tsisy elanelana fa rindrika azo planche ray ny elanelana zany hoe planche ray dia ato misy efitran'olona ray dia ato ny efitran'olona ray dia ato efitran'olona ray planche ray le tao akaikinay zay ny tadidiko tsara nisy faty anakiroa manelanelana ny tranonay sy le trano ray zany ny elanele faty anakiroa zaza anakiroa ndray maty nanaraka an'io faty anakiray tao amin'le trano anakiray kizy vavikely namanamandro madamy volo reny vo tonga tao amin'le trano isanay zany zao nitoro manaraka fa efa nifanesiny nanesy avy any anana tany nitsahatra ny pesta vo tonga teo amin'ny relasany vavy tovy alleluia nitsahatra ny pesta naninona hoe tena variny zay tamin'izany tokony hoe tonga ao amin'ny toronay zao dia hoe ao aminay indray zao manaraka ny maty fa ny nagaga tsisy ny kasiany zay rehetra tao an-tranona ny ray azy faly aloha mampahery anao raha lasaina bavy malala Andriamanitra hiaro ny akona anao tsy mivady aman-janaka sy fianakavianao aza mba miorooro amin'ireny ianao aza manampim-bavy ianao halleloia aza miorooro amin'ireny ianao fa na dia misy arivo aza lavoan'ila anao ary raha ialina eo kavananao hijery maso fotsiny ianao volatsambaibody ny arety mandringana tsy amely anao amen sa tsy amen misy teniny eo ambany eo hoy izy andeny fevatra ambin'ny folo satria izao no ny raketa ny fitiavany ahoana izy ny toe-po tokony anananao raha lasaina bavy dia izao ihany andao ho tia an'Andriamanitra isika inona ny toe-po mila ananana hoe andao ho tia an'Andriamanitra isika aninona hoe azafady andao ho tia an'Andriamanitra isika ho tia an'Andriamanitra amin'ny fotsika rehetra amin'ny saitsika rehetra amin'ny fanahintsika rehetra ary ho tia an'Andriamanitra amin'ny herintsika rehetra za mangataka aminao raha lasaina bavy malala ny zavatra rehetrarehetra tompoko omen'Andriamanitra anao manomboka eto za dia milaza aminao fa manomboka vaky io atmosfera sy abakabaka io amin'izao fotoana izao manomboka tsy hatazona ny fitahiana tokony anao mihitsy io fantaniana miperaka amin'ny fotoa dia izao maninona moa ny tamin'ny herinandro daholo reny zavatra reny vao mipoaka reny le fijoroana vavolombelona be da be teo reny 5 millions tary 1 million tary jaune tary ny avy any an-dafy tonga ny avariny naninona ny tamin'ny herinandro taorianan'le vavaka ho an'ny telefônina daholo vao tonga reny tiany Jesosy porofona eto androany fa ny vakian'Andriamanitra mihitsy ny abakabaky ny lanitra mba handatrahana fitahiana sy fahasoavana eo aminao naninona tamin'ny herinandro ty vao mipoaka io anabavy io misy fotoana miresaka amin'ny foana ary terina vola be tokoa fa naninona ny tamin'ny herinandro ty vao mipoaka amin'ny miliara
Alléluia. Taoriana ny mivavaka tamin'ny herinandro any vao tonga ny miliara. Ary ny resaka etsikety foana zany hoe ho avy ninona. Ho avy ninona. Ho avy ninona ho azavady. Fa naninona ny tamin'ny herinandro ty daholo vao tonga ireny taratasy rehetrarehetra iny. Tiany Jesosy ho porifono. Fa zay zavatra lazainy ny mpanompon'Andriamanitra eto tsy maintsy ho tanteraka eo amin'ny fiainanao reny raha latsy mba malala. Vaky ny abakabaka io manomboka eto. Brisé io manomboka eto amin'ny anaran'i Jesosy. Ary manomboka mitsofoka ny avary, mitsofoka ny avary, mitsofoka ny avary, tonga ny avary, mandeha ny any koamaro rehetrarehetrarehetra any. Alléluia. Zavatra ray any no tena takian'Andriamanitra amintsika. Eno zao. Zavatra ray any no takian'Andriamanitra anao. Andao ho tian'Andriamanitra izay. Andao aninona hoe? Ahoana moa zany hoe tian'Andriamanitra zany? Manomboka eto raha lasenam-bavy malala dia zao. Ataovy larana voalohany eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Ataovy larana voalohany. Manomboka eto amafiso ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Ahoana hoe? Amafiso ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Amafiso ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Manomboka eto miantso anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Ampitomboy ny fitiavanao an'Andriamanitra. Tsy haiko natafiry anao tonga teto androany natafiry. Fa za miantso anao amin'ny anaran'i Jesosy raha lasana bavy malala. Amin'ny fotoana rehefa misy fotoam-bavaka toy izao, aza manaiky ho tara intsony. Aza manaiky ho tara intsony ianao. Asehoany fitiavanao an'Andriamanitra. Hitanao zany olona tena tia zany, olona manao hoe tsy tara zany ah. Tsy tara zany ah. Mahatonga ny olona hono misy ohabolana zay ah. Ohatrany hoe malaina ody. Tsy hay fa misy antony eo atokantranony eo. Sady rejina dino. Tsy haiko fa anao tsy tenenina ohatrany manahirana. Manina? Mahatonga ny olona malaina vodony rehana. Ohatrany tsy azo ny vadiny ao. Manina vady reo? Tsy azo ny vadiny. Iza moa tsy ho antitra fa ny olona rehetra hoe ho antitra daholo. Ah? Alléluia. Misy olona malay mody hono fa tena manahirana mananana azy hoe malay mody ohatrany manambady ativavy sa antidaly izy. Na atida na ativavy ohatrany daholo. Tsy iza moa tsy ho antitra ho anay zany zao efa lasalasa ihany. Fa ny olona tena tia tsy malaina mody zany. Teneniny eo anilanao ny olona tena tia tsy malay mody zany hoe tsy androny zay hodina ary tsy androny zay iaonana amin'ny olo-tiany. Ataovy amainy zany. Zany ny tena tia. Te iaona foana, te hifankahita foana, te hifampiresaka foana. Zany ny olona tena tia. Te iaona foana. Te anina hoe? Raha lasera bavy malala ianao zao toroteny zao. Raha tena tian'Andriamanitra ianao dia tsy amin'ny vava fotsiny. Andriamanitra te hizara zavatra be da be aminao. Te hanome zavatra goavanao anao. Fa raha tena tian'Andriamanitra ianao dia ianao zao zavatra lazaiko zao. Miantso anao ny tompo androany. Aza tia amin'ny olotra fotsiny. Aza tia amin'ny vava fotsiny. Tiavo Andriamanitra amin'ny fonao rehetrarehetra. Amin'ny fietsika ao rehetra. Za tena manetanetana anareo mihitsy raha lasana bavy malala. Ho avy fitahiny io. Ary rehefa herinao tsara reny zavatra re fijoroana vavolombelona reny fa za miantso anao. Tena metanetany ianao hitady an'Andriamanitra. Maninona hoe? Maninona hoe? Eny an-dalana ianao mila metanetana mihitsy tena manao kosa mihitsy ianao hoe tara. Raha ohatra ianao ka efa tonga eto atsasakadiny meloha fotoana, raha misivy manomboka fotoana ka mivalo sasany ianao tonga eto dia aza manaiky ho afa-po. Fa ataovy ohatreretra ohatrany efa tara ianao raha mivalo sasany tonga eto. Eritreretina manao hoe aza manaiky ho gisitra noho ny afra. Izany ny tena hoe tian'Andriamanitra. Asehonao porofolo ao amin'ny fietsika mihitsy hoe miazakazaka ianao. Alléluia ve zany. Satria izao no niraketan'ny fitiavanao Jesosy dia nina izy amonjy azy. Maro aminareo reo mitady famonjena avy amin'ny tompo. Mitady inona hoe azafady?
za miantso anao raha lasana bavy malalaka raha mitady famonjena avy amin'ny Jesosy ianao aza mitaredrehetra mihitsy amin'ny herin'ny androany dia lazaiko anareo fa tsy omby reto trano reto ambony ambany hatrany osokafana ny atsambadika aty osokafana ny atsambadika aty tove aleloia mafy zany osokafana ny ato hoalany reto tomobily ato amin'ny parking reto dia ho asiana sapito ndray ao manomboka amin'ny herin'ny androany raha resy lahatsy ianao manaova aleloia mafy za miantso anao raha lasiana bavy malala miazaka za maka ny sezanao sy ny toeranao aza mitaredrehetra mihitsy na fotoana andavanandro na fotoana manahoana io na fotoana manahoana io miazaka za andray ny anjaranao sy ny fahasoavanao zany ny pitiavana profidina hoe zany te eona aminao ndray a Jesosy eo tsy androko izay atongavan'ny fotoana eonako aminao tsy androko izay ivavahana tena tianao a fa rehefa mianana fitiavana lalina an'Andriamanitra ianao misokatra ho azy io zavatra rehetrarehetra io raha lasana bavy malala ray zay faharoa ahoana ny alalana hoe tian'Andriamanitra ianao ahoana ny alalana hoe tian'Andriamanitra ny fanehoana fitiavana n'Andriamanitra faharoa dia ny fankatoavana izay lazay inona hoe faharoa inona faharoa mila mankatoan'Andriamanitra manina hoe namora na sarotra dia mila makatoa an'Andriamanitra ianao na mora na misarotra ahoana hoe dia mila makatoa an'Andriamanitra misy olona makatoa an'Andriamanitra rehefa amin'ny zavatra tsotsotra rehefa amin'ny zavatra moramora tao rehefa amin'ny zavatra moramora lamina dia makatoa an'Andriamanitra izy fa rehefa sarotrarotra tsy makatoa an'Andriamanitra izy za tena mampahery anareo raha lasana bavy malala tonga eto amin'ity toerana ity na mora na misarotra mianara akatoa an'Andriamanitra misy fotoana ohatra anazava kely an'ity zavatra ty ao anatin'ny 10 minitra fa mbola ho azavaiko amin'ny télé izy ty raha sirapon'ny tompo a tsy haiko raha nana fotoana rapitso anaovako enregistrement momba famadian-drazana misy olona mametra-panontaniana ohatra zao ary ty tena problème be mihitsy eo anivon'ny fianakaviana izy ty tsika ho ny fiangonana mamadika sa tsy mamadika zany ny fanontaniana mperaka mamadika nareo sa tsy mamadika dia zao ny valany ry havana tsika tsy hoe mamadika na tsy mamadika tsy zay ny valany hoe zay tsy mamadika na zay mamadika tsy zay ny valany fa ny valany dia zao inona moa ny atao anatin'ny famadiana ahoana le fanontaniana hoe zao ny zavatra atao rehefa mamadika ny olona azavaiko tsara misy lehilahy anankiray na vehivavy anankiray isehony dadabe hony dia rehefa nisehony dadabe dia zao ny tenin'ny dadabe mba mangatsika le retsy atao pasana ty mba mangatsika ny ato firitaona zay tsy mba mividiananareo akanjo mba finoso lamba fa mangatsika voalohany aloha dia zao eny e dia toizako ihany le tantara aloha dia miaingy amin'iny nofon'iny le olo iny dia iny olo iny no miteny amin'le fianakaviany niseho tamiko dadabe na nenibe mangatsika hony izy le rety fa ririnina ny andro fa andao olony izy mba finosona amin'ity ririniny ty dia mivory ny fianakaviana andao ary dia jerena ny daty dia rehefa mijery daty dia zao tsy hoe zao tapakitsika menakavy aloha ary le alahady fa fitony volana oktobra ny anaovana azy zay ve mety ve rehefa mamadika ka ohatrany anareo menakavy manapaka azy ao tsy maintsy maninona makany amin'ny mpanandro dia rehefa makany amin'ny mpanandro dia manontany ngam-panandro amadika ny dadabe zay fa roviny dia ngam-panandro no miteny aloha ary aloha ny tanitsika ny zalahany aloha fa
any amin'le razana any aloha erovino ay 14 oktobra miditra amin'ny 3 ora sasany latsaka 5 eo no anaovana azy a sisisisisisy dia inona amin'izay ny atao rehefa avy eo virina ny fianakaviana 14 oktobra hono ny anaovana azy ka izao tsy maintsy tsika maka mpitsoka mozika tsy maintsy tsika mamono ombitsy misakafo be mihitsy dia mamono kisoa manao adidy tolo daholo ny rehetrarehetra amin'ny famonono omby sy kisoa hoanina amin'ny fotoana efa mihinana vary be menaka isika tonga le fotoana na manam-bola ianao na tsy mana na tsy maintsy maninona tsy maintsy manome tonga ny 14 oktobra ho ataony famadihana izany tsy maintsy mitarika ny voalohany eo ngiapanandro ngiapanandro ny tsy maintsy miteny manao hoe mihodiny impito amin'ny fasana ngiapanandro ny tsy maintsy miteny manao hoe zao ny anaovana azy ngiapanandro no milaza hoe zay aloha dia tena zava-doza mihitsy ny any anay tany Fianaratsoa tamin'izany zay mbola kelikely namady drazana fa zao ny teny ngiapanandro taminay tamin'izany ny tsy nainomby ninona hoe tsy mahazo sasana fa hoan'ny zanadrazana zany no fomba any an-tanana e zany ny fomba any amin'ny Fianaratsoa zany fa tena fa ny vendrana rehetra ihany koa fa maitsomaitso iloko io ohatra ndrany hoe nafangaro ravitoto reny le tsy nainomby io ry avaka mihinana ny rehetra zay nihinana ka zanadrazana ka avy mihina-kanina izay aloha ny hitako tamin'izay namadika fa ny anareo ny tsy haiko avy amin'izay ngiapanandro mivavaka ianareo re razana avy any avaritra avy any atsimo avy any andreva reto taranaka-reo mivavaka eto anatrenareo reto mba tsinjovo kely ao rery tiana nala sepe mba jerevy kely fa navariana toko aloha afaka tamin'izay a entana zany zary no zavara ny ainana dia milalo faty anisan'ny zavatra nataonay zany hitako tsara tany tandrazany mamanay hoe misy bebeana zay dia fa io bebeanay fa vovobovoka ihany izy io fa vovoka ihany dia hoe maka an'le vovopaty dia atao navitrana afokasika io fombafomba io ngery olona tena zava-doza dia naka ny vovony bebeanay a nataoko taonary dia hoe hosorana amin'ny tarefa mahabotrabotra savy dia misy ifandraisany zany zao ano azo naka tamin'ny boatina afokasika hosorana tao raha tamin'izany a zany ny zavatra ny ainana raha lasana babimalana io fombafomba malagasy io misy tsara misy ratsy a efa nisy an'izany a misy zanakanabavinay tay zanak kozinanay zay tadidiko tsara hoe eto volo voalohany ina hoe dia hoe hoanina ny volo ohatrany misy ny fomba ohatra koa fa saika kenda tena kenda tamin'izay ka hoe afangaro amin'ny hanina le volo hoe ambony safa moa zao amin'izany le izy raha lasaina bavy a mbadiny io any ny zavatra tokony ho arahana so ahitany-doza fefa ny aina tamin'izany fa 3 andro aho ah misy volo tsy afaka atao mitendako tao zay ny amin'in'le volo an'iny fa le famadihana no ny tena resantsika zany ny zavatra iainana rehefa mamadika azonareo ve izy nefa ny aina tamin'izany ny fandrombahana amin'izay ny tsy iany maty dia ino no atao any ambany fandrinina
mbodinio ange zany hoe tsy apaty hoe mitondra fanambinana zany ny zavatra atao rehefa mamaty dia ho azavaiko hoe noho tsara amin'izay afa ho azavaiko hatrany am-boalohany amin'izay izy teo inona daholo ny zavatra mampalahelo an'Andriamanitra amin'ireo ianonareo a raha mamindra razana tsy fahotana raha manino hoe ifatony Josefa avy any Egypta nafindra tany Kanana tsy problème tamin'Andriamanitra fa tsy hoe ny lanjaina ny fatony Josefa dia nasiana mozika eraky ny tanàna dia niloloavina dia hoe zany ny ananay tsy zany bataina fotsiny io dia nampidirina tany am-pasana mazava sa tsy mazava zany hoe raha misy fasana anankiroa eo na vita fasana nareo ohatra tozy nareo dada afindra na iato dia tsotra fotsiny rehefa tonga ny fotoana misokatra amin'ny fasana ray dia alovo dada dia ampidiro atsy dia samy miala azonareo zany raha ny ambatondra zaka mifatiny havanao ka alefa ny fandrina tsotra fotsiny raha mifaty efa maina io a makato ny bila spécial ohatrany an'le fianakaviana izay John torohevitra nomena azy satria izy efa lasa kely lasa manaona hoe efa tolana fotsiny sisa nisy fa zareo moa avy any afandrina dia zao nitorohevitra nomena azy ataovy ao anaty sakosy fa azatratra fotsiny ataovy ao anaty sakosy dia tovatra nrenetany reny dia tonga dia ale velo any fandrina fatiny havanao io tsy mangalatra taolam-paty akory ianao amin'izany sady zany fa manahirana fotsiny amin'izany raha zay tsy maninona zay anankiray dia le hoe misy hoe fasana nihirotra ihany koa afindra tsy maninona faharoa reto koa tsy maninona ohatra ao am-pasana le razana dia efa ohatra hoe sanatria efa mipatitaka manina hoe dia ny lohany efa mipitika ariny ny taolany ihany na mipitika ariny dia manahirana satria tsy hainao rery ny tompo-pasana fa misy fianakaviana be dia be dia tsy maninona raha hoe ozy izy ny olona hoe fa ny lohany dadanareo mipitika ny tanany mipitika dia lasa ianao rehefa misy olona maty dia mitondra lamba ianao dia inona ny ataonao mialohan'ny andevenana tonga dia finosinao vetivetika eo na finosina ohatran'ireny kitapo reny ary io tsy maninona hoe tia ny any dada dia aloha dada iperaketsy mazava sa tsy mazava io fa ny zavatra tsy mety ao anatin'ny famadihana dia zao voalohany ny olona maty efa tsy afaka miseho amin'izan'izany tsony fa matoa misy endriky olona miseho aminao dia voly zay indray andro any tsy maintsy ho faty pastera Hertina Randriary Malala tsy maintsy ho lasa tsy haiko na izany lasa lona ianao fa za fantaro za tsy maintsy ho lasa ka indray andro any rehefa lasa ka miseho aminao ranabavy bakoly pastera Hertina ihany ranavavy Bernadette aty ohatra ny manimanina anareo mangatsitsika kely aty dia mba tonga dia roay fa tsy za zay tonga dia atao hitona hoe tsy za zay za rehefa maty dia ozy voalaza baiboly hoe adino ny fahatsiarovana azy ahoana hoe tsy manana anjara eto ambony ny tanyntsony rehefa maty maninona tsisy anjarako nininona ntsony eto fa matoa ianao sao dia avy eo any tantara mivadiko ny seho tamiko dada mangatsika hono izy tsy za zay azonao ve zany tompoko roay amin'ny anaran'i Jesosy fa dia voly mangalatra ny endriko zay dia voly mangalatra ny tarehako ahoana nisehoko aminao tsony zay voalohany azavaiko tsara zay ny maty tsy afaka hitsangana intsony fa dia voly maka ny endriky le olona dia rehefa tsy malala le olona dia roboka hoe niseho tamiko dadanay niseho tamiko ny vadiko mbola manalokaloka ihany ny vadiko tsy ny vadinao io manalokaloka anao io fa izy io dia voly maka ninona ny endrikao zay ny voalazan'ny baiboly mialatsiny ohatra manazava kely an'izay vetivety Korinthianina faharoa ray minitra monja
Korintiana faharoa vakitsika vetivety. Tsy maintsy mba azavaiko kely aminareo izy ty fa toko faraky amby folo. Korintiana faharoa toko faraky amby folo andiny fahatelo amby folo manao hoe fa apôstôly sandoka izy ireny. Apôstôly sandoka izy ireny mpiasa mamitaka ka dia mampiova ny endriny ho tahaka ny apôstôlin Kristy. Mampiova ninony ary tsy mahagaga zany fa Satana aza mampiova ny endriny ho tahaka ny anjely mazava. Averiko. Ary tsy mahagaga zany fa Satana aza mampiova ny endriny ho tahaka ninony. Satana roa ny maninona ho tahaka ninony. Zany hoe Satana zany afaka maka ny endriky ninony anjely ninony. Possible raha nitarehako azo ny angalarina, nitarehanao azo ny angalarina. Azonao ve zany? Ka raha ren'le olona miteny hoe seho tamiko dadabe fa tsy mangatsika tsony. Nao ampidirinao anaty frizidera ary io mandrakizay matsiaro mangatsika ve? Matsiaro mafana ve? Hoe aza dia atao anaty congélateur ato any ry lava dia tena mba maty any ahy. Maty ato any ahy marina. Afaka mbola manao zavy io? Tsy matsiaro ninina tsonao. No zany tsy afaka miseho aminao tsonao. Fa iza maka lendriky le olona dia volo maka lendriky le olona. Mazava sa tsy mazava zay? Faharoa zay zany dia efa tsy izy zay a. Efa avy amin'ity volo sady ny fisehoan'olona. Faharoa vao manomboka anao an'le famadihana dia tsy maintsy manina amin'izay makany amin'ny mpanandro. Zay dia efa fanompo-tsampy. Satria ny baiboly dia milaza manao hoe aza makany amin'ny mpanandro. Any amin'ny Levitikos sy Nomera izy miteny azany. Fa avetavetana eo mason'i Jehova ny fakanisana any amin'ny mpanandro. Ny andro rehetra eo am-pianatanan'Andriamanitra dia andro tsara daholo. Andro tsara. Ka ny fakanisanao any amin'ny mpanandro dia efa endrika fanompo-tsampy zay. Endrika ino hoe fanompo-tsampy. Ny ray andro zay nandeviny ary zay no natonga natena ho zay ratsy toetra le mpanandro. Netiny niodina atsasakadiny maherina adiny ray latsaka fefa niodina ny ala tao amin'ny fiangonana le razana dia ao ambadiky ny fiangonanao le fasana. Dia idina ozy izy anao netiny zay nivoaka ny arabe dia nilany dia niidina ny tena moa tsy mahalala ninina dia niodina nanaraka an'le arabe dia nanaraka be dia niaka mpiakarana niakatra dia niakatra. Fa makaiza hotsika zany tsy hitsy ve le fiangonana nidirana teo? Io mihitsy le fiangonana ozy izy le rahalahy fa aiza ny alevina ao ambadiky ny fiangonana ihany ka. Le izy tsy hoe misy tamboho dia misy fefy a fa tena ratsy toetra. Netiny niodina dia netiny niakatra le niedina aloha dia niodina adiny ray latsaka fefany dia niakatra. Io le fiangonana io ngamba rahabe indrindra 10 metatra ao ambadiky ny fiangonana. Tamin'izay tena reo ny tômôbilina rehetrarehetra fa mipetraka eo. Fa zao ny teniny hoe tsisy mahazo mitondra tômôbilina ntsony fa akaiky ny fasana dia najanona tokoa fa nieritseritra ianao. Io tonga eo vao vita ny fandevenana samy namonjy ny tômôbilina nefa niodina adiny ray latsaka fefany. Zany tompoko rehefa ny anina no mitarika anao a dia zany ny fandeha fanompo-tsampy. Inona hoe fatelo ny tsy mamety ny famadihana dia zao ianao terena tsy maintsy manao an'io ary na dia efa mahantra velona tsy manam-bola na ny kely na ny inona na inona ary ianao tsy maintsy manao. Dia ny velona tsy mihinana velona misaringo boridamba fa ny maty mibotsina ny lambany. Za rehefa maty ry havana aza kitikitihana fa sody
mbola afaka manao an'izany hoe mavazovazoko le manakety iny fa sao dia misy ana indray fa nga mbola afaka manakety andray koa tiako tenenina hoe petraka tsara hitanareo fonosiny re mandeha ny maty tsy mampaninona amin'izy le maty iny tsy maninona zay lazainao zay le hoe fisaonana zay le hoe inona afaka miteny zay teneninao eo enao mampiseho ny alahelinao azonao finosina lamby io na firy tsy maninona zany afaka mitena mamoaka an'izay omponao sy manana anao fa tsy fahotana loatra zany eo anatrerin'Andriamanitra tsy manameloko an'izany ny tompo fa rehefa miditra indray mandeha pasana io dia aza kitikitihany dia le maty ny botsina ny lambany fa ny velona misaringobory damba daholo fa dimy eno daholo alohan'io le alohan'ny famadihany tsy maintsy mivavaka amin'ny maty ny mpanandro ary mangatapitahina amin'izy amin'ny razana nareo re razana avy any avaritra avy any atsinanana avy any anyrevana reto ny taranaka-reo mamaly vavaka avy any razana lasa mivavaka amin'ny razana fanompo-tsampy zany eo anatren'Andriamanitra ary fahotana mahafatena tsy zakan'Andriamanitra zany hoe mivavaka amin'ny zavakafo zany ianao ary zay ny mahatonga ny olona mpamadika mahita loza daholo rehefa avy mamadika na mivadika io tomobile eo na lasa mahantra velona lasa mikorotana ny tokantrano misaraka mivady na manomboka eo tafiditra ny troso satria izy niala tamin'Andriamanitra ny olona fa lasa mivavaka tamin'izy tamin'ny razana mazava aminao fa izy fanazavany paster zany fanompo-tsampy fahatelo ny fombafomba ao anatin'izy io tena fa vetavetana fa fahadimy moa zany sava firy zany fa enina araka le nambarako teo hoe asaingampanandro mihinana iny ianao maloto tena za tena nanenina mihitsy tena nanenina nefa tamin'izany koa ngesery olo ohatran'ny zesta be mihitsy mihinana an'izy zesta be mihitsy hoe zanadrazana zanadrazana mihinana an'le tsy nainomby miaraka amin'ny raha vitoto tena gravy eny zany fa aza eo amin'ny toerana misy anay ianao ro lasaina bafa fahadimy fa fito sa fa firy mios be tabely mios paty mivoaka aviady zay moa dia nanao an'izany mihitsy tompoko maka an'le vovo-paty dia hoe mabotrabotra dia safona mahasalama sa tsy mahasalama vovo-paty ve ny ahositra ao amin'ny tareherinao fahavalo maka an'le tapatsy ediavana le tapana tsi ny ediavana dia ino no atao any ambavy fandrina mifamatitra ny fanahinina ny fiainanao normal raha misy olona tsy tafavoaka mihitsy amin'ny fiainana mifamatitra minona ny fiainana fanana fahafatasa mazava sa tsy mazava mazava sa tsy mazava ka tsika tsy hoe tsy mamadika fotsiny hoe fa zay faingonana tsy mamadika tsia azavao amin'ny fianakaviany zany teniko zany zao ny antony hoe reto tolo daholo ny antony tsy kasihanay ale razana ny tsy amadianay zao le antony fa raha araky nambarako tany amboalohany teo fa raha mindra razana ianao zay fotsiny azo atao sa tsy azo atao tsy asiana mozika tsy asiana fihinanakanina tsy asiana nininina bataina ny razana ohatra ny entana hoe alaovy ty entany ty ary misy vary ato zany bataina dia afindrato fahotana sa tsy fahotana zany tsisy fahotanao zany raha miparitaka hitolo ambalo ka tonga dia finosina lamba fahotana sa tsy fahotana tsisy fahotanao zany ankely ary fa raha mitsofoka amin'izany zavatra resahako zany fahotana mahafaty eo anatren'Andriamanitra mazava aminao ve le izy ka raha tena tian'Andriamanitra ianao manana fahasahina itsony raha azavao amin'ny fianakaviana aza matahotra an'izay vavan'olona hoe tsy mahazo lovo tsy mahazo tamimbary tsy mahazo anjara avy any amin'ny tady aza be famalina amin'ny fotsiny le izy hoe tsy idirako izay resaka reo zay
fa manazava fotsiny hoe zole antony dia mijanona treo aho hoe fa za tsy famaly aminareo fa zay fantatrareo fa mety ataovy mainon'izany fa aza mifamaly aminy koa asa menaka inana ray koa zany zaka hoe manana lovany an-dady zaka ohatra zakany lazao aminy satria misy olona miteny mako nandray midadanareo sy ny rainareo sy ny ray aman-drenareo ka nareo mipotra tamin'ny vatamakazo atakalinareo zay razam-bazahany izany lazainy fa razam-bazaha io izy lazao aminy dada sy mama tena tiako hoe ary tsy atakaliko zay razam-bazaha halleloia fa za rehefa nilevona tao izy dia tsy mikasikasika azy tsony aho hoe tsy atakaliko ny ray aman-dreniko zany rahary pastera Hertina hoe amena fa saingy zao za tsy mikasika azy tsony rehefa ao izy mazava sa tsy mazava zay mazava sa tsy mazava zay mety hoe zany teniko zany mandehana fahendrena tsara dia mitiavo Andriamanitra aoko sary mpiaro ianao ny olona tsy maintsy manenjika ny olona tsy maintsy hanaratsy anao ny olona hiezaka ny tsy ho tianao ary akahalanao fa izao asehoy amin'i Jesosy mbola hijoro amin'ny sitraponao a Jesosy a mbola anao zay mahafaly anao a anaraka anao a fa rehefa miraikitra amin'i Jesosy ny fitiavanao azy ho hitanao ny lalana osokafan'Andriamanitra ny fiainanao lasina baka ny lalanao tsy maintsy misy sokatra ahoana hoe zany ny toe-po mila anananao zany mila tia an'Andriamanitra ianao mihoatra noho ny vadinao mihoatra noho ny zanakao mihoatra noho i pastera Hertina mila tia an'Andriamanitra ianao mihoatra noho ny fitiavanao ny fiangonanao noho ny fitiavanao ny ravavinao sy ny rahalahinao mila tia an'Andriamanitra ianao Andriamanitra mila ataonao priorité Andriamanitra ataonao laharana voalohany ataovy amainina mafy raha tsy latra amin'izany ianao zany no mahatonga antsika anisan'ny zavatra anankiray anaporofona ny fitiavanao an'Andriamanitra ny fanomezana no inona hoe fanomezanao fotoana ny fanomezanao fiderana an'Andriamanitra zara lasaina bavy mampirisika anareo mihitsy mitedava ren'le tononkira mamelombelona amin'ny fanahinao reny dia raha ao Andriamanitra zay mbo hira hainao na hira katolika io na FJKM na fiangonana zandra na hira amin'ny radio dia raha ao Andriamanitra ataovy eo mbavanao ny fiderana an'Andriamanitra ataovy eo mbavanao mandrakariva omeo fiderana Andriamanitra mandany fotoana ivavahana amen sa tsy amen misy zavatra mila omenao ny fitiavana tsy fitiavana eo amolotra fotsiny fa mifamatotra amin'ny fanomezana raha tianao zanakao dia tsy miteny fotsiny ianao eo amin'ny vavanao hoe tiako ianao fa misy fikarakarana ataonao aminy mazava sa tsy mazava zay misy zavatra omena fa rehefa tena nananao zay fitiavana izay zara lasaina bavy malala dia milaza aminao mirotsaka ho azy ny fitahiana avy an-danitra milatsaka ao amin'ny fiainanao mirotsaka ho azy izy io alleluia sa tsy alleluia melohany amaranako ny toroteniko androany moa tsy dia nisy toroteny lavabe dia manahoana loatra fa zavatra anankiray teneniko farany dia zao zay ny toe-po fa ny toe-tsaina tokony anananao indray dia ity manekenao zao ny voalaza am-baiboly ho ataoko lohany ianao fa tsy rambony aro ambony tokoa fa tsy ambany zao ny fampaherezana meko anao manana foana toe-tsaina manomboka androany tsy maintsy ianao ny voalohany toe-tsaina tsy maintsy ianao ny voalohany averiko indray mandeha manana toe-tsaina tsy maintsy ianao ny voalohany averiko farany manana toe-tsaina hoe tsy maintsy teneno ny tenenao tsy maintsy zany voalohany hoe avereny tsy maintsy
mety mbola fa 5 amin'ny olona 5 ianao zao fa androany ekeo zao teniko zao raha tianao nivoaka mpandresy foana satria ny fampianarantsika zao dia le hoe mila manova toe-tsaina sy nova te-po zavatra anankiray ny teniko aminao manana toe-tsaina fa tsy maintsy ianao no voalohany tsy maintsy ianao no voalohany tsy maintsy ianao ianao zao medio lohany foana eo anatrehan'Andriamanitra aza manaiky mihitsy ny toe-tsaina hoe anaiky gisitra zany na dia mbola gisitra ary androany dia tsy manaiky ny gisitra hitady ny fomba foana azahoako ny larana voalohany hitady ny hevitra foana azahoako ny larana voalohany ny toe-tsain'ny olona ho mpandresy dia tsy maintsy manana an'izany toe-tsaina izany eo anivon'ny fianakavianao eo anivon'ny fiarahamonina misy anao rehefa andeha hody ianao raha rivo aza be fialonana amin'izay ananany fianakavianao mety efa manana tomobile 3 izy manana camion 5 manana trano be 4 nareo ny tranonareo akaiky kely ao eo akaikiny ao dia efa nisy fananany nangoronony zareo mpanan-karena koa ary fa ny tranonareo zararahatena trano ao an-trano ao tsisy ninina aza be fialonana azy fa rehefa mandalo eo amin'ny vavadiny ianao dia zao tenenina tsy maintsy zany voalohany ny anara Jesosy tsy maintsy dépasseiko reo tsy maintsy dépasseiko reo tsy maintsy dépasseiko reo tovy manina mafy raha tsy raha tamin'izany ianao tsy maintsy ahoana hoe aza be fialonana azy mety tsy ampafiry ny manana fa ny fialonana tsy mahalasa lavitra anao fa manana toe-tsaina miaraka aminao a Jesosy tsy maintsy zany voalohany mazava sa tsy mazava ry tanora raha ny ampianarana raha laharana fa 27 ianao amin'ny ankizy 27 aza be fialonana amin'ny première fa mitraka ianao dia zao atao an-tsaina tsy maintsy mahazo larana voalohany amin'ny manaraka fa izay toe-tsainao zay no mibaiko anao hiakatra tsikelikely dia mety fa 27 ianao amin'ny voalohany amin'ny ankizy fa 27 mino zao lazaiko zao fa ho lasany amin'ny 7 ianao amin'ny 27 dia aza mbola manaiky ny ray efa nisy dingana tsaratsara Jesosy hoe amin'ny 2e trimestre tsy maintsy dinganiko ny ray io fa raha vao anananao ndray zay toe-tsaina zao tsy maintsy voadingako dia minonao fa ho lasa larana 20 ianao amin'ny ankizy fa 27 dia hoy ianao tsy maintsy voadingako tsy maintsy larana voalohany ah minonao amin'ny 3e trimestre fa mety ho tafiditra ianao amin'ny larana 5 amin'ny ankizy fa 27 ary raha mbola misy ny examen final za miteny aminao ianao ny hitanany larana voalohany ao anatin'ny fianarana tovy alleluia ny toe-tsain'olona ho mpandresy sy ho tafavoaka dia miady lohany foana tsy manaiky gisitra ahoana hoe avereny mafy avereny farany mila nananao zany toe-tsaina aza mitsiriritran ny olona fotsiny mahita ny olona mitangina 4 dia indraindray nao saika voadonany dia hiteniteny eo dia avy eo mimenomenany mahantra moa ny olona ka tsy atao an'izany tsy ampafiry ny manana tsy firesakitsika zany fa raha mahita ny olona mitangina 4 raha ve ho hity reny ianao dia zao ny atao tsaina mbola azo tsara lavitra no iny azo tsara lavitra no iny ah dia zao nanomboka anazy bisikilety ianao fa tsy mbola ve ho hity dia mba misoran'Andriamanitra sona Jesosy anomboka izy ty nefa inona ny azo dia efa misoran'Andriamanitra halleloia dia raha mahita 4 reo loanao tratrany embouteillage
dia sady mandeha mafy no tena hoe tsy maintsy dépaseko ty hoe halleloia aza be fialonana fotsiny fa sady mandeha bisikileta anao ninona ntoetsaina hoe le izy amin'io tsatsa ninona embouteillage dia tsy maninona dépaseo halleloia halleloia fa rehefa mahay misaotra ianao amin'iny bisikileta iny ka miteny anao tsy maintsy mahazo ahy dia jerentsika eo indray fa azo moto indray ianao dia misaora indray ian'Andriamanitra misaotra Jesosy fa miakatsakatra dia ho hitanao fa mety azo aira 12 efa reradraraka ianao na express halleloia dia zany daholo ange re olona netim-boan'io e sahoana ry pasteur Odon ry pasteur Odon ange tamin'le 405 zay 405 moa tobinareo voalohany le avy taty amiko iny nisy 405 zay avy taty amiko iny mileka ry pasteur Odon dia niakatra tsikelikely dia niova Matisy dia niova an'le ino ve Sharon ary efa hivadika 4 ram'izay izy atsoatsy a ataovy halleloia mafitra iano zao aza manakijanona ahoana hoe tratrary foana tsy maintsy hoe tsy maintsy mahazo ohatra ny fiangonantsika zao na inona obstacle ny azo ihany ny fantatro tsy maintsy mahazo tany malalaka be tsika hanaovana fiangonana na misy mivolana tsisy mivola ny vision tsy mialato tsy maintsy mahazo teneniny eo an'ila anao tsy maintsy mahazo hoe izy mino zany izy fa tsy hoe misy obstacle tsy hoe misy problème dia rovina ihany ahoana ihany izy ty tompo sao ihany Jesosy tsy maintsy tanteraka zay nambaranao tsy maintsy mahazo aza manakijanona amin'izay anananao teneniny eo an'ila anao aza manakijanona amin'izay anananao ahoana hoe miady foana ianao olohany tsy maintsy mahazo halleloia halleloia raha mbola tsy nanana trano ianao ekeko fa efa hanamboatra ny toerana ho anao any an-danitr'Andriamanitra fa eto amin'izao tontolo zao misy fiainana be da be koa efa nomanin'Andriamanitra ao anao izay tsy vokatry ny fisasaranao a tsy vokatry ny atsembohanao a tsy vokatry ny firotorotonao a fa ny fitahiany Jehovah ny mampanakarena eo aminao raha lasanabavy aza manakogizitra zany ianao teneniny eo aniranao aza manakogizitra zany ianao mazava sa tsy mazava ianao zao raha omina toeram-piasana ianao ka le mpiasa somary ouvrier reny ny asanao ao le mbola ambanimbany reny na agent fotsiny ny asanao ao zao ny teneko aminao raha lasana bavy tsatraro ny toerana maha directeur tsatraro ny toerana maha directeur ao a tsatrarona ny toerana manahoana hoe misy raha zay eo a tsy lazako anareo le orinasa tany Majunga tany izy io no hitako tany amin'ny 3 taona lasa tany hoany io rahalahy io no hitako 2 taona lasa gardien ny asany idina hoe toe orinasa goavany eto Antananarivo zany a manana ny Majunga izy ny sakafo tao amin'le toerana nisy anjareo zay gardien ny asany nanatona izy nanararoatra nahitana tao amin'le hôtel tao amin'le toerana pasteur aozy izy mba tsofirana zaho ozy izy tena pasteur resy lahatra ny amin'ny toroteninao a resy lahatra ny amin'ny vavaka ataonao a ary raha tsy diso aho tamin'izay a nanome zavatra ho ahy io rahalahy io ohatra ny nanome vola kely ho ahy izy io raha tsy diso ahy
fa tany Mazanga izy no hitako mba hatsofo rano pasteur gardien asany inona hoe fa mba fantatrareo ve misy toerana ngeza be sokafa patron eto Antananarivo eto Analakely eo tsy manana CPE io rahalahy io fa izy ndray dia rahalahy matoky rahalahy mahitsy rahalahy marina fa napetraky le patron beany ho directeur be eo am'le toeranao ataovy alleluia dia zao no zavatra ianiko eno nge izy no mpitatana am'le hôtely lehibe le izy a ny fanjakana tsy nanaiky hoe ty olona tsy manana CPE ka ahoana no apetraka eo dia tsy nekena ara-panjakana fa ny patron lehibe ny nametraka azy eo hoe ianao no mitatana nyty tanàna ray manontolo ty toeram-piasana iny ray manontolo ty dia ireo olona manana baka plus 5 eo mba fifehezany daholo enonareo niakatra tsy kelikely niakatra sefosefo dia nampianarina izy tao am'le izy tsy manana diplôma fa nianatra an'le sakafo tao izy dia hainy daholo le sakafo rehetra dia nanomboka lasa sefo dia izy le fitantanan'le marina be niakatra ao anatin'le orinasa be an'le olona ao Analakely eo izy ny lasa directeur tompona ndraiky iza voalohany am'le toeranao ataovy alleluia mafy sy latram'izany ka ianao aza miteny hoe za tsy manana diplôma za tsy manana andry fa zao no mila anananao mila manana toe-tsaina anao tsy manaky-Kristy zany a tsy miakatra tsy manaky Kristy zany a ataovy alleluia niaza toe-tsainy randria ary malala heritiny zany za tsy maintsy mahomby za tsy maintsy mahomby lalana tsy maintsy misokatra za tsy maintsy mahomby sy zavatra toko tsy maintsy mahomby alleluia zany no mahatonga amin'ny fiangonana mampitapim-bava ny olona mihitsy ny fiasan'Andriamanitra ary na ianao ary ve tsy hitapim-bava amin'ireny zavatra androany ireny hoe tena vahoana tokoa moa rehefa ve vavaka ho amin'ny mararindray ary alleluia tena zany no mahatonga ny olona variana ary ny olona rehefa manenjika an'le hoe manenjika fiangonana zandriny fiangonana zandriny zao miroborobo be iza moa ny resahan'ny olona amin'io tsika ihany ane ny resahan'ny olona amin'io fiangonana zandriny iza moa no enjehan'ny olona raha tsy tsika ihany ataovy alleluia mafy raha sy latra am'izany anao hoy aman-tsanao androany manana toe-tsain'ny olona palesa asa mijanona ahoana hoe am'izay anananao miomana foana ianao hoe tsy maintsy mavita zavatra koavana tsy maintsy mavita zavatra koavana io no nampaherezako andreny le olona manao fanatim-panonerana ao amiko reny na manatitra hofatrano reny mila manana nyty toe-tsainy ty nareo mpandovolo reny a nareo izy hoe mila manana an'izao toe-tsainy zao no teneniko am'ireny rehefa manatitra vola ao ity valopy ty no aterinao eto androany manatitra nyty ianao androany petabe mihitsy manatitra matevitevinao fotoana halleloia manao fanatim-panonerana fa zao no teneniko aminy ho amin'ny manaraka dia miboritra indray no aterinao eto ho amin'ny manaraka dina misy olona manana toe-tsaina ohatr' zao mako tena mba nahavitany iny aloha amin'ny manaraka indray aloha tsy mahametsony ka efa mba naninao aloha ialao zay toe-tsainy zay mampahantra anao zay ny fermeture mipoketranao sokafo foana fa raha tianao irotsaka ny fitahiny tompo azy idiny io raha latsa anabavy malala na ndraytsika manana an'izany toe-tsainy zany attention fa manapotika anao zaka mba navita kely an'le fikarakarana an'le trano eny andramomena aloha navita kely fa trano misaotra ny tompo navita didy dia inona le toe-tsainao manana toe-tsaina anao hoe tsy anao tsony amin'ny manaraka attention fa zava-doza zany fa mila manana toe-tsainanao iny aloha no mba nateriko tamin'ny pastera tao fa amin'ny herinandro a anatitra mipoketra mihitsy a tonga dia atoko ampake
antanina kaikinao ianao trany varina be raha beda be mitolaka amin'ny manaraka manaritra amin'ina hoe amporitra amin'ny paquet mila zany ny toetsainao mila zany ny toetsainao misy aminareo manao le connexion inona moa le connexion maome inona ho an'izy ho ana mpanomponareo ary io ry havana tena mahavarina tokoa tena zay ary paster dao tena mino an'le ao anaty baiboly mihitsy le hitanareo le hoe Isaka ninana an'le anipy tena misy fotoana mako ohatrany hoe tena zany marina ve ozy izy Isaka mantsy ny zanany anamboary an'le hanina tena tiany ny fanahiko iny ah hanipy ah anamboary ny sakafo iny ah mba hitsofako rano anao fa izao ry havana ny tena mahavarina misy olona tonga avy any za pastera tena ty vola kely mba nangoniko izy ty tena tolotroan'ny tompo ty pastera misy kely tena omeko anao tena mba raiso amin'ny fonao ty mba fa ienao amin'ny fanahanao ao mandray an'le vola fa misy zavatra mangitakitaka misy zavatra mihetsika ao anatinao ao tena ienao mihitsy hoe Jesosy vavaka manahoana reny ataoko an'ity olona ty ary enonao mametsa tanana azy eo ianao miaraka amin'le zavatra tolona fa enonao mihitsy hoe tena misy zavatra midina ao anatin'ny olona dia enonareo ndray fa efa nisy olona ihany koa niresaka tamiko misaotra betsaka pastera fa tena niva le trosana 500 millions tena niva nisy vola tonga ihany aloha fa tena mbola nandoavana nintrosan'olona io pastera fa efa tena niva izy fa manaraka tena ho tsaroko ianao fa mba eto mambavaka fa vavaka ny olona koa ianao fa enonao mihitsy hoe raha tsisy nininona ny tananao vavaka ho azy sy metsara vela tsy amin'ny teny anao azany fa enonao mihitsy tsisy Andriamanitra manetsika ao anatinao ao enao vena 500 millions na mahana problème anao dia tsy mba natsiaro an'Andriamanitra fa mba eto mambavaka pastera fa ho tsaroka anao mara fa vavaka ho azy ho ahy ianao fa enonao mihitsy tsisy nininona midina mihitsy fa dia hoe nangatabavaka moa izy dia ho atao ty fa enonao tsisy nininona mihitsy izany no ampaherezako anao mihitsy ary ty ny zavatra tsapako ny olona rehefa nianatra nanome dia lasa zatra nanome ary tsy mety tsony izy raha tsy manome ataovy alleloia mafy zany marina nge zany tompoko tsapako amiko nge zany za nge re olona tena tsy afa-po mihitsy raha tsy manome za tena tsapako tena tsy mahazo aina raha tsy manome tsy mahazo aina ty tanako ty raha tsy mitsotra tsy mahazo aina ary tsy mahita tory raha tsy mahavita zavatra ao an'Andriamanitra halleloia zany ny zavatra tsapako lasa misy fanahy ao anatinao ary lasa fahazarana tsara ho anao dia manome za mampahery anareo raha lasina bavreo mianara manome na de 2000 francs ahoana hoe mianara manome ny rahavavinao na ny rahalahinao rehefa mba misy rahavavinao tsy manany reny mianara manome 5000 mety mafy aminao aloha amboalohany fa mianara mihitsy na mafy ary hoe rahavavy a ty mba misy 5000 mafy amiko mameny dia mianara manome foana isan-kerinandro mianara raha ho raha tianao no ho lasa mpanome dia mianara misy aminareo fa tena midy misy aminareo nge olona tena manambola misy aminareo manambola ny BFA ny BNI ny BOA fa tsy mba mafoy zany tsy mba mafoy zany mandeha fanetana neto fa ny ao an-tsainao mila mavita trano any Ambotsaraba mila manangana an'le trano fiantsenala mahitsy mila fa
fa tsy masoanao nefa zany inona no hovatanao any an-danitra eto ambonin'ny tany ianao nanangana ary amandro seza nanangana ary anana nanangana ary anana ary inona no hovatanao ary menara raha lahy manome menara raha nabavy manome io manao fananiny ianao raha tianao no lasa fombanao mahazatra anao io dia manaova fanahinina rehefa mba mahita pasteur ka herinao io pasteur io fa mba misy fahasoavana ary mba tena mba tena pasteur mangina Andriamanitra anao na tsy pasteur heritiana azy karakarao izy karakarao izy pasteur ty mba misy anina kely tena tsapako le vavaka nataona ny pasteur mianara fa zany mikarakara-panompon'Andriamanitra zany tompoko fitahiny zany karakara-panompon'Andriamanitra manao hoe tena mahafinaritra zany mikarakara-panompon'Andriamanitra zany manome sakafo panompon'Andriamanitra zany pasteur atao amintsika ato na tsy atao amintsika ato zany mikarakara-panompon'Andriamanitra fahasoavany zany ary azaka hidihidy mihitsy ianao mianara manome mianara vao mahazo vola dia mianara manome aza manana le toe-tsaina ty tena hoe ny anahy ihany fa tsy manan-karena amin'io ianao ambarako aminao zany raha vao manana ny toe-tsaina ianao hoe ny any tenako ihany zaza ihany antra mandrampahafatinao ianao na ho any an-danitra ary ianao ne ho any an-danitra ianao tsy maintsy voavondry fanandrayan'i Jesosy fa ianao aninony antra fadiranovan'ny tsy azo na inona zany ianao ary rehefa nanomboka nanome ndray ianao dia menara nome be lavitra noho izay mena teo aloha menara nina hoe manome menara foana nome be lavitra noho izay teo aloha be lavitra dingany foana aoka hitana larana voalohany foana ianao hoe Jesosy eo navita ny tia tamin'izao tsy hijanona amin'io fa mbola anao be lavitra noho indray amin'ny manaraka anao be lavitra amin'io indray amin'ny manaraka fa nandray ianao manko alay-panahy raha nanao fa folo-karena tsy fanatitra ianao ianao izao mety nahazo 200 millions anao fanatitra ianao 20 millions aza miteny hoe ty ve dia alefako daholo Andriamanitra 20 millions fa zao atao an-tsaina amin'ny manaraka 100 millions indray no arotsako ato raha vao an-tsainao le hoe 20 millions ve ho arotsako daholo dia maninona ny lanitra midy ny lanitra fa sady marotsaka le 20 millions no miteny hoe amin'ny manaraka 150 millions indray no mirotsaka ato misokatra ho anao foana misy amintsika iny vao mba manome kely 500 000 dia fa Jesosy eo ho alefo daholo ve ty vao zay ny toe-tsainao mikatona ny lanitra dia aza mametra-panontaniana amin'ny pastera inona mihitsy ny mahatonga an'izao hoe za ngery pastera efa fadianina efa manao fafolo-karena efa manao alimbavaka efa manao an'ity manamastera fa tsy azoko mihitsy ny pastera fa mikatso mihitsy ny fiainako misy toe-tsaina nanananao tao izay nampikatso azy pastera Serge tamin'ny Kiomareny izy mivadina nanatona ireo tamin'ny voalohany tonga teto somary ohatrohatr'izay pastera tao anaty problème ankeo izy mivadina natona tena pastera manomboka tena tahina Andriamanitra izay mivady misokatra ny lalana halleloia dia zao ny tenako tamin'izy mivady amin'ny manaraka nareo amin'ny baoritra no aterinareo pastera atao fiangonana izy mivady reo halleloia ary reo tamin'izy tany mbola tany Tamatavy dia anisan'ny mpiara-miasa amin'ny asan'Andriamanitra mpanome fa zao ny tenen'izy mivady tamiko ankeo maraina anao be lavitra noho izay vitany tany Tamatavy zay pastera manomboka eto zay le teninareo zany ny toe-tsaina genonareo hoe zany ny toe-tsaina ho lasa lavitra fa tsy mieritreritra hoe mba efa navita an'iny tsika roa aloha ndray elaela ndray vao manao tandremo afangano aza miteny hoe amin'ny heritaona ndray vao manao mampidy ny lanitra zany fa rehefa avy manao ianao dia manao vao fanekenany tompo Jesosy eo ny sitrapona mivady amin'ny herinandro ndray anome ndray tonga ndray mirotsaka teneny ndray Jesosy raha sitrapona tompo afaka 3 andro ndray misimisy be ndray teneny ndray Jesosy fa tsy hoe nanao an'iny tompo dia zao afaka heritaona azy tapandray Jesosy aza mena tsiny
fa ho tanteran Jesosy ara-baky teny arak'izay fanorinao mazava sa tsy mazava aminao zany toerana mila manana toe-tsaina ianao teanao foana dia mirotsaka foana ny avy any mazava sa tsy mazava mila manana toe-tsaina ianao raha marary ianao tonga eto ho sitrany ianao ho salamy ianao ataovy amainy zany amarana ny toritena io raha marary ianao dia zao nitaovy ao an-tsaina raha sitrany eto Jesosy ianao ny asanao teneko teto tamin'ny talata aza manao ohatra n'le anabavy anankiray izay fa tena tsy rariny mihitsy ny zavatra nataony tamiko tamin'izay da mambavaka pastera mba ho sitranao izy fa tantarainy tamiko teo problème ny asako masy pastera ozy izy nivadiko efa nandao ahy za mamelona ny zanako ary ny asako pastera mpivarotena varotena marary ahitanao pastera any anatin'ny kiboko any tena marary reraka tena mitsala za pastera tena délivré ho eto mambavaka pastera tena mampalahelo tsy afaka ny asa tsony azao pastera tatoato izy zany hoe izy zany a raha voasitrany eo dia verina iasa tena tsy mety hoa zany izy tandrevo mitena zany amin'i Jesosy hoe raha voasitrany eto Jesosy fa hositrany ianao fa hanompo anao a Jesosy raha voasitrany eto alleluia avy mitsangana daholo amin'izao mitoerana misy azy dia zao noho izy avereny zao Jesosy a tia ahy ianao mampianatra ahy ianao manafaka ahy ianao nandreny fampianaranao teo androany nampianatra ahy ianao androany fa mila manana toe-po ahy tena tianao ho tianao amin'ny foko reto ho tianao amin'ny saiko reto nampianatra ianao fa mila tianao ahy mihoatra lavitra noho ny akonako ny fianakaviako mila tianao ahy ampianaro tianao ahy ampidino atao anatiko ny fanahy masinao aizako mitianao anompo anao a Jesosy anaraka anao a Jesosy raha isoandro any nampianarinao ateo fa mila manana toe-tsaina ho lasa lohany foana mehoera Jesosy ampianaro an'izany toerany zany andray an'izany toerany zany hiady ho lohany foana eo anaty anao hidepasy zay zavatra vitako maly mila miady ho lohany ahy mila miazakazaka ho lohany ahy aza vela hitarehdrehetra Jesosy omeo azany toe-tsainy mpandresana meo azany toe-tsainy mpandresana amin'ny anaran'i Jesosy amen.